Eo amin'ny vaovaon'ny fampianarana kosa indray dia niditra tamin'ny andro faharoa androany ny fanadinana mpanjakana BEPC tetsy amin'ny foibe mpanadinana lycée Labe Arvelo indray ary no nandalovan'ny mpanao gazetiny MATV androany. Ny taranja matematika no natrisian'ireo mpiadina ny maraina teo ka samy nilaza ny fahasarotana izany avokoa ny akamaroany izy ireo. Ny taranja matematika no natrehan'ireo mpiadina BEPC ny maraina teo. Sarotra ireo avokoa no nambaran'ireo mpiadina nanontaniana tetsy amin'ny foibe mpanadinana lycée Labe Arvelo. Ny tombo roa kosa ireo mpiadina tsy tonga nanatrika ny fanadinana BEPC tamin'ity andro faharoa ity tao amin'ny foibe mpanadinana tetsy amin'ny lycée Labe Arvelo. Raha 500 tamin'ireo mpiadina miisa 3 sy 700 voasoratra anarana no tsy tonga nandritra ny andro voalohany omaly dia 700 indray izany androany, izany hoe ny tombo anankiroa. Noho ny aretina nahazo azy ireo no antony tsy nahatonga ireo mpiadina ireo raha ny tatitra voaray. Andro nanomboan'ny fanadinana BEPC izay dia mizotra tsara mpilaminana tsy misy olana izany ny fanadinana. Dia omaly ny tsy tonga niadina 500 dia ho an'ny anio indray dia 700 ny tsy tonga niadina izany. Ny tombo anankiroa ilay mpiadina resaka aretina izany no nahatonga ny mpiadina tsy tonga. Ny taranja frantsay no nanohizan'ireo mpiadina ny fanadinana ny hariva teo, raha toka ny taranja tantara sy geografia sy ny fizika kosa ny rahampitso. Tahaka ireo fanadinana rehetra dia matevina ihany koa ny fiambenana metsy amin'ny lycée Labe Arvelo na ao anatin'izany na ivelan'ny sekoly. Efa eny amin'ireo ivitoeram-panadinana avokoa ireo lazadina rehetra isaky ny taranja ary mijanona eny amin'ireo sady ivitoeram-panadinana no ivitoeram-pitsarana ihany koa ny taratasy-panadinana efa vita.